Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy. Alahady 5 amin'ny Trinité anio. Ny tenin'Andriamanitra voalahatra ho vaky araka ny perikiopa fanekena taloha bokin'i Ezra. Ezra toko 13 ho vakiana manomboka amin'ny 5 fahafara. Ary avy amin'izany no anakinana ny toriteny. Tamin'ny volana faharoa tamin'ny taona faharoa, taorian'ny nahatongavany tany amin'ny tranon'Andriamanitra tany Jerosalema, dia niadongo Zerubabela zanak Sealtiely sy Jesosy zanak Josadaka mba amin'ny rahalainy sika, dia nimpisorona sy ny Levita ary izay rehetra tonga tany Jerosalema avy tany amin'ny fahababoana. Ka nanendry ny Levita izay hatramin'ny 20 taona no niakatra izy ho toy ny niasa amin'ny tranon'i Jehovah. Dia niara nitsangana Jesosy ny zanany ary ny rahalainy ary Kadimiela sy ny zanany zanak Joda ho toy ny mpiasa tamin'ny tranon'Andriamanitra ary ny zanak Henadada koa mba amin'ny zanany sy ny Levita rahalainy. Ary rehefa nahory ny mpiasa ny tempolin'i Jehovah dia nasainy hideran'i Jehovah ny mpisorony sady ny akanjony sy nitondra trompetra, ary ny Levita zanaka sy hafa kosa nitondra kipanjony araka ny nandidiny Davida mpanjakan'i Israely. Dia nanao hira ny famalivaly ny dera sy ny saotran'i Jehovah izy, fa tsara izy, fa mandrakizay ny famondrampony amin'ny Israely. Dia nioby mafy ny olona rehetra raha ny deran'i Jehovah satria vita ny famonjenany tranon'i Jehovah. Nefa maro ny mpisorona sy ny Levita ary ny lohan'ny fianakaviana dia ny antitra izay efa nahita ny trano voalohany no nitomany mafy dia mafy no nahoana teo imasony izany trano izany. Nefa maro kosa no nanandratra ny feony ny ovy sy ny valy. Ka dia tsy fantatry ny olona izay fifaliana na izay fitomaniana noho izany orakoraka be izany, fa nioby mafy ny olona ka re lavitra ny orakoraka. Hotohizana ao amin'ny fanekena vaovao. Taratasy nosoratan'ny apôstôly Paoly ho an'ny fiangonana atao Efesosy. Efesiana 4 ho vakiana manomboka amin'ny 1:20. Kristy no nanome ny sasany ho apôstôly, ary ny sasany ho mpaminany, ary ny sasany ho evanjelista, ary ny sasany ho mpiandry sy mpampianatra, ho fanatanterahana ny olona masina, ho amin'ny asan'ny fanompoana amin'ny fiangonana, ho amin'ny fampandrosoana ny tenan'i Kristy, mandra-pahatonga antsika rehetra ho amin'ny firaisan'ny finoana sy ny fahalalana tsara ny zanak'Andriamanitra, ka ho lehilahy lehibe mahatratra ny ohatra ny ahalehibe ny fahafenon'i Kristy. Mba tsy ho zaza intsony isika ka ilangilana sy ampitambolombolen'ny rivotry ny fampianarana samihafa rehetra amin'ny saim-petsy ataon'ny olona sy ny fiendreny ahatanteraka ny hevitry ny famitahana. Fa mba hanaraka ny marina amin'ny fitiavana ka hitombo amin'ny zavatra rehetra ho amin'izay loha dia Kristy. Izy no hitombo'ny tena rehetra izay akamana sy ampiraisina tsara noho ny fifanompony isan-taona araka ny fiasan'izay rehetra momba azy amin'izay mety ho anjara asany avy ka hampandrosoany ny tenany amin'ny fitiavana. Faranana ao amin'ny filazantsara masina araka ny Luka. Luka 5
Vakina manuka amin'ny andininy voalohany ary avy amin'izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompoko. Raha ny fanizina tamin'ny vahoaka mba hihaino tenin'Andriamanitra dia nijanona teo amoron'ny farin'i Genesareta Jesosy. Ary nahita sambo kely roa nijanona teo an-tsisin'ny farin'izy. Fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasa ny aratony. Ary niditra teo amin'ny sambo kely anankiray izay an'i Simona izy dia nangataka taminy hataka kely amin'ny tany. Dia nipetraka teo an-tsambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka. Ary rehefa nitsahatra ny teny Jesosy dia hoy izy tamin'i Simona: mandrosoany amin'ny lalina dia alatsao ny aratonareo ahazo nazan-drano. Fa Simona namarika nanao: Tompoko, mandritra ny alina no efa nikelezanay ainy nefa tsy nahazo na inona na inona. Kanefa noho ny teninao dia latsako ihany ny arato. Ary rehefa nataony izany dia nahazo hazan-drano be dia be izy ka efa nisy tritra ny arato. Ary izy nanatsika ny namany izay teo amin'ny sambo kely hafa mba ho avy hanampy azy. Dia avy ireny ary nofenoiny ny sambo kely roa ka efa saiky nilentika. Ary rehefa hitan'i Simona Petera izany dia niankohoka tamin'ny Tompo Jesosy ka nanao hoe: Tompoko, mialambo fa olombeloko aho. Fa talanjony izy sy izay rehetra teo aminy noho ny habeny hazan-drano izay azo. Ary toy izany koa Jakoba sy Jaona zanak' Zebedio izay niondrahana tamin'i Simona. Dia hoy Jesosy tamin'i Simona: aza matahotra, hatramin'izao ankehitriny izao dia olona kosa no azonao. Ary rehefa nampiantsona ny sambo keliny teo an-tanety izy dia nahafohy ny zavatra rehetra ka nanaraka an'i Jesosy. Masina ny tenin'ny Tompo. Misaotra anao izay ry Tompo tianay, fa lehibe tokoa ny fitiavanao anay ka mbola afaka namaky sy nihaino teninao. Ny teninao izay teny tsara sady mampahery ka mampifaly ny fonay. Izao izay ry Tompo dia mivavaka ho an'ny mpanomponao izay tondra ny hafatrao, aoka ny sitraponao ihany no amboarany aminay. Toloro saina sy tarino fanainao masina izy amin'izany. Dia apetraka eo am-pilatananao Tompo ary izany vavaka izany. Misaotra rainay masina indrindra. Amen.